ivavaka isika rehetra. Andriamanitra Tompo Renay any an-danitra, misaotranao zahay fa asehonao amin'ny fiainanay isan'andro isan'andro ny fitiavanao. Mitantana anay ianao ary manome anay ny fahasoavanao koa. Namakivaky ny herinandro lasa izahay ka mbola nahatratra ity alahady androany ity, azaonay miara-mivavaka manatona anao amin'ity trano masina ity. Ny fitiavanao ny mahatozo anay ka isaoranay zany Tompo. Fantatrao anefa izay efa nanota taminao tamin'ny fomba maro samihafa. Mamelany helokay ianao ary mamindraho fo aminay. Mangataka ny fananao masina hitari-dalana sy hanavoana isan'andro mba ho mendrika ny sitraponao no handehananay sy ataonay. Tonga ny fotoana izay azoanay mandreny teninao hafatra avy aminao ry Tompo. Voalahatra ho sakafo-panaho anay amin'ity andro ity sy ny fiainanay manontolo. Koa ambarao anay ny sitraponao tariho lalana izahay. Hihevitra amin'ny fanambaranao sy ny fanomezanao ny teninao mba hahazoanay hanatanteraka hiaina handeharaka ny sitraponao izahay. Ary halaviry ny fiahihiny izao fiainana izao izay matetika velam-pandrika amin'ny fiainanay ka tsy ahatakarana ny voninahitrao ny fiainana mandrakizay. Koa metenena aminay ianao ry Tompo fa vonina handray ny teninao izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatahana izany. Anao ny voninahitra mandrakizay. Amen. Alahady fahafito manaraka ny Trinité. Alahady 3 Jolay 1724. Ny tenin'Andriamanitra voalahatra ho antsika amin'ity alahady ity. Raisintsika ho amin'ny filazantsarany Matio 9:12. Ny andininy fahadimy hatramin'ny andininy faharoambinifolo. Matio 9:12 dia ny andininy fahadimy hatramin'ny andininy faharoambinifolo. Izao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary efa tonga teny ampita ny mpianatra dia nanadiny hitondra mofo izy. Ary hoy Jesosy aminy, miheveraka mitandrema ianareo fandraho azon'ny masirasiran'ny fariseo sy ny sadoseo. Dia niarany saina izy ka nanao hoe ny tsy nitondrantsika mofo angaha izany. Ary Jesosy nahalala izany dia nanao hoe, nahoana ianareo ry kely finoana no miara-misaina satria tsy manana mofo? Tsy mbola fantatrareo va? Tsy mbola mahafantatra va ianareo? Ary tsy tsaroanareo va ny mofo 5 ho an'ny 5,000 ka 4 harona moa no nangoninareo? Na ny mofo 7 ho an'ny 4,000 ka 4 sobika moa no nangoninareo? Ahoana no tsy hafantaranareo fa tsy amin'ny mofo no nilazaiko taminareo? Fa tandremo fandraho azony masirasiran'ny fariseo sy sadoseo. Dia fantany fa tsy nasiany hitandrina izy fandraho azony masirasiran'ny fanaovana mofo, fa andraho azony fampianaran'ny fariseo sy ny sadoseo. Ry Ray Masina manamasinanay amin'ny fahamarinana. Ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry Kristiana malala, miarabantsika tratran'ity alahady 3 Jolay 1724, alahady fahafito manaraka ny Trinité. Mirary ny fahasoavan'ny Tompo amintsika tsirairay avy, ka ny fahasoavan'i Jesosy Tompo, ny fitiavan'Andriamanitra ray, ary ny firaisina avy amin'ny fanahy masina ho aminareo rehetrany. Amen. Hoy ny tenin'Andriamanitra hafatra ho antsika amin'ity alahady ity, miheveraka mitandrema ianareo fandraha azony masirasiran'ny fariseo sy ny sadoseo. Izany no hafatra lehibe avy amin'izao perikopa tenin'Andriamanitra anjarantsika androany ity. Raha jerentsika eo alohan' izao tenin'Andriamanitra amin'ity anjarantsika androany amin'ny filazantsarany Matio 5:12, andininy 7:20 hatramin'ny 5:11 mijanona amin'ny andininy 4, dia mitantara ny nankanesan'i Jesosy tany amoron-dranomasina Galilia niaraka tamin'ireo mpianatra sy ny vahoaka marobe izay nanaraka azy tamin'izany fotoana izany. Ireo vahoaka ireo dia misy ny resy lahatra amin'ny fampianarana, fahagagana, famantarana izay nataon'i Jesosy, ary maro koa ny manana olana izay nahita ny vahaolana teo amin'ny fiarahamoniny tamin'i Jesosy ka tapa-kevitry nanaraka azy. Ary tamin'izay dia nisy marary, ny jamba, ny mandringa, ny mona izay nanaraka nentin'ny fianakaviana
nanaraka an Jesosy. Dia nositrany Jesosy moa dia araka ny fahafantarantsika ny tantarany sy ny asany dia tsy amin'ny toerana anankiray voatokana ihany no hanatanterahany ny asa tahaka ny fitsaboana ankehitriny izay hitantsika fa naeza ary naoviana rehefa misy manana olana amin'ny tsy fahasalamana ka manatona azy araka ny teniny izay manatona azy tsy ho lavitra dia tanterahany ny asa fitiavana asan'ny famindram-po ka manasitrana ny marary ary sitrana ireo marary ireo ka gaga ny vahoaka. Dia tamin'izany koa dia tsy nanan-kanina ireto nanaraka an Jesosy ary ny mpianatra gaga sady natahotra maingatra eo amin'ny fiarahamonina fa tsy manana haniny hohaniny ireto vahoaka marobe manaraka Jesosy. Dia nitady mofo vitsivitsy tany amin'ny mpianatra rehefa nanaovan'i Jesosy fisaorana izany ka nangatana fitahina tamin'Andriamanitra iray dia nirano izaray ny mpianatra tamin'ny vahoaka izay nanaraka azy dia voky ny vahoaka ary nisy ny sombisombiny sisa tsy lany. Raha nahita izany ireto fariseo sy ny mpanoradalàna dia mbola niteny hoe dia mangataka aminao haneho famantarana avy any an-danitra raha zanak'Andriamanitra tokoa ianao. Izany no nangatany ny fariseo sy ny mpanoradalàna ary ny sadoseo. Izany hoe efa nahita fahagagana sy famantarana nataon'i Jesosy ny mahazanak'Andriamanitra azy amin'ireo zavatra mahagaga marobe izay hitany ny fariseo sy ny sadoseo dia mbola nangataka famantarana avy any an-danitra raha tena zanak'Andriamanitra marina ianao. Dia hoy Jesosy tamin'izay dia ry taranaka tsy mino raha tsy fanampy jangajanga mitady famantarana, tsy misy famantarana omeny anareo afa tsy famantarana tahaka tamin'ny andron'ny Jona. Ary rehefa avy eo dia nanohy nidiany Jesosy sy ny mpianatra ary tonga tany ampita indray reto Jesosy sy ny mpianatra reto ary tamin'izay indrindra no nanambarany Jesosy tamin'ny mpianatra ary nampianarany Jesosy sy nampitandreman'ny mpianatra ny amin'ny tsy handraisan'ny masirasira ny fariseo sy ny sadoseo. Miheveraka mitandrema ianareo fandazo ny masirasira ny fariseo sy sadoseo. Gaga ny mpianatra ary nieritreritra tamin'izany fa heveriny fa masirasira araka ny fahafantarana azy izay ampiasainy amin'ny koba tonga mofo ho sakafo. Ka izany teny izany anefa tsy izany no tian'i Jesosy ambara. Na izay anefa dia manana hevitra roa lehibe, hafitra roa lehibe izany teny Jesosy mampitandrina ny mpianatra sy mampitandrina ny kristianina ankehitriny koa izay matetika dia mahavery hevitra ny mpagnaraka an Jesosy na tamin'izay fotoana izay na amin'ny andro misy antsika fiangonana ankehitriny. Ny amin'ny voalohany eo amin'ny andininy fahafito raha milaza Jesosy miheveraka mitandrema ianareo fandrahoaziny masirasiran'ny fariseo sy sadoseo. Fisaintsainana sy fiheverana mandrakariva momba ny aranofo nandraisan'ny mpianatra izany ny fiainana eto ambonin'ny tany satria raha nilaza Jesosy hoe miheveraka mitandrema ianareo fandrahoaziny masirasiran'ny fariseo sy ny sadoseo dia nihevitra arabaky teny ny mpianatra fa tsy nitondrana mofo angamba izany. Ary fantatra Jesosy nieritreriny tao an-tsainy fa nieritreritra ny amin'ny hoe tsy nitondra mofo ny mpianatra ka nisalasala satria masirasira raha teo ndresahiny dia midika fa tsy maintsy koba mofo ho namany ambadika izany teny izany. Ary ny mpianatra tamin'ny fotoana io dia tsy nitondra mofo, tsy nitondra koba fa nahoana Jesosy milaza hoe miheveraka mitandrema ianareo fandrahoaziny masirasiran'ny fariseo sy sadoseo. Eto koa ry havany no matetika no mahavery hevitra sy mahavery sainantsika mpanaraka an Jesosy raha misy ny tenin'Andriamanitra izay omenantsika na misy ny fanoloran-tegna izay ataontsika amin'Andriamanitra matetika voasembantsembana, voasakantsakana, voan'ny fiahiahiana amin'izao fiainana izao antsika ka tsy tena azontsika mazava tsara ny tenin'Andriamanitra izay omenantsika. Tsy dia azontsika tsara ny hevitr'Andriamanitra amin'ny fitondran'Andriamanitra antsika raha manana olana antsika eo amin'ny fiainantsika na misy zavatra irintsika momba izao fiainana izao dia lasa mahery ny fiainana ranofo
fisaintsainana fiverana ny fiainana maha-olombelogna antsika amin'ity tany ity. Hany ka manadino, tsy mahafantatra, tsy mahazo izay tian'Andriamanitra hambara amintsika. Ary izany no nahatonga reto mpianatra reto raha magnaraka Jesosy izy, ary nahatonga Jesosy nahoana ianareo no misaintsaigny fa tsy nitondra masirasira, tsy nitondra mofo, tsy mahatsapa va ianareo fa efa nisy 7 arivo ary nisy 4 arivo izay nagnamboarana mofo ka nihinana voky ary nisy sombisombiny sisa tsy lany. Mihevera ianareo o Jesosy ka mitandrema. Izany tenin'Andriamanitra zany koa anjarantsika kristianina sy ho an'ny mpianatra fahizay ihany izany tenin'Andriamanitra izay matetika mahavery hevitra antsika amin'ny tenin'Andriamanitra sy ny fiainana maha-kristianina antsika. Hadihontsika ny tegna ara-panahy fa ny ara-nofo sy amin'izao fiainana zao no tegna mahavery hevitra antsika. Andriamanitra nefa mikarakara antsika isan'andro isan'andro, manome sakafo ary miahy antsika amin'ny fiainana antsika manontolo amin'ny lafin-javatra maro samihafa amin'ny fiainana maha-olombelona antsika. Vitan'Andriamanitra mikarakara mamaha olona antsika eo amin'ny fiainantsika na inona izany. Fa antsika olombelona dia be fanahina satria voatsindry tsara fa ny fahakelezan'ny finoantsika mahatonga antsika manao zany araka ny teny eto hoe nahoana ianareo ry kely finoana no miara-misaina satria tsy manana mofo. Ny zavatra manahirana antsika rehefa mitranga ny olana dia hidira ny fahakelezan'ny finoana ary ahitana eo amin'ny sorom-piainantsika ny fahakelezan'ny finoantsika. Ka matahotra atsika, mangorohoro atsika, miahiahy atsika, miasa loha isika amin'ny zavatra trentsika amin'ny fiainantsika maha-olombelona antsika. Hany ka hadihontsika ny fitondran'Andriamanitra izay tsara sady be fahasoavana eo amin'ny fiainantsika. Tsy mbola mahafantatra va ianareo Jesosy ary tsy tsaroanareo va ny mofo 5 ho an'ny 5 arivo, mofo 7 ho an'ny 4 arivo? Ahoana no tsy hahafantaranareo fa tsy amin'ny mofo no nolazaiko taminareo? Dia manambara sy magnizingizina izany amin'ny fiainantsika kristianina koa Jesosy raha misy ny mampagnahy antsika. Fa manadino ny ara-panahy antsika, manadino ny fitondran'Andriamanitra antsika isika, tsy mahatoky Andriamanitra antsika rehefa misy ny zavatra manahirana antsika. Dia ankino amin'Andriamanitra ny fahatahorantsika, ny fahakeventsika, ny manahirana antsika. Fa tsy tahaka nataon'ny mpianatra na dia efa nahita famantarana sy fahagagana aza nataon'i Jesosy, dia mbola mieritreritra sy misaintsaigny ny amin'ny ara-nofo be ihany ireto mpianatra reto. Ry havana, tsy resaka masirasira fanaovana mofo na leviran'ny fariseo na karbonata no ambara eto. Tsy resaka mofo na sakafo no tiana holazaina ambaran'i Jesosy tamin'ny mpianatra tamin'izany fotoana izany ary mbola ambarany amintsika ankehitriny koa. Mampitodika sy mampiorina ny finoantsika Andriamanitra amin'izany teny izany izay efa nambarany tamin'ny mpianatra tamin'ny fotoana io. Mampiorina koa ny finoantsika mba hatoky azy amin'ny fitondran'Andriamanitra antsika amin'ny fiainantsika. Tsy ny mpianatra 12 lahafahizay ihany no manana zany olana zany, ary indraindray koa manadino izany fanambaran'Andriamanitra amin'ny fitondrany antsika izany. Fa isika kristiana ankehitriny koa na dia efa nandray tsara ny finoanan'i Jesosy azy kanefa matetika misalasala itsika, lasa fiheverana ny amin'ity fiainana misy atsika ity isika ka manadino ny fitondran'Andriamanitra atsika izay tsara sady be fahasoavana. Fa ny hafatra faharoa amin'izany fampitandremana ataon'i Jesosy ny mpianatra izay anambarany koa amintsika kristianina amintsika fiangonana ankehitriny dia hita eo amin'ny 120 sy ny 120. Rehefa nolazain'i Jesosy tsara tamin'ny mpianatra fa tsy masirasira fanaovana ny fariseo sy sadoseo mofo no hampitandreman'i Jesosy ny mpianatra amin'izany teny izany, raha milaza izy mihevera ka mitandrema ianareo fandraho azon'ny masirasira ny fariseo sy sadoseo, fa andrao azony fampianaran'ny fariseo sy ny sadoseo. Tsy miresaka ny amin'ny mikoba, tsy miresaka ny amin'ny mofo ny fariseo sy ny sadoseo no tian'i Jesosy ambara, fa masirasira na fampianaran-diso ny fariseo sy ny sadoseo.
ao amin'ny toko fahatelo ambin'ny folo amin'ny filazany sarany Matio andininy fahatelo amin'ny telopolo dia nampiasa io teny masirasira io ny tompo ho fanoharana ny amin'ny zavatra tsara entigna mampianatra ny olona amin'ny tenin'Andriamanitra dia mahazo ny fiainana manontolo magnatsara ny fiainana manontolo izany tenin'Andriamanitra izany hoharina amin'ny zavatra tsara mitondra fahatsarana eo amin'ny fiainan'ny olona mandray azy ny tenin'Andriamanitra dia noharin'i Jesosy amin'ny masirasira izany teny izany fa eto kosa dia fanoharana haneho ny ratsy dia ny faharatsian'ny fariseo sy ny sadiseo izay miseho amin'ny fampianarana ataony amin'ny toetra izay ananany omban'ny fampianarana izay ataony reto fariseo sy ny sadoseo raha ny amin'ny fariseo sy ny sadoseo mantsy dia manana ny fombany manana ny fampianarana eo amin'ny fiangonana misy azy ny fariseo dia karazan'ny fikambanana karazan'ny sampana ao anatin'ny fiangonana izay milaza fa mafanafo amin'ny fagnarahana ny tenin'Andriamanitra sy ny vavaka ary ny fanoloran-tena ary magnavatena ho ambony amin'ny hafa manana toetra maromaro ireto fariseo sy ny sadoseo manana fo mialo ny fariseo be fialonana satria manamarin-tegna mandrakariva eo andritren'ny fiangonana sy ny mpiara-mivavaka aminy mihatsara velatsia matetika Jesosy miteny azy mivantana ry mpihatsara velatsia zany toetran'ny fariseo zany toetran'ny sadoseo ary manana fanamarinan-tena sy ny fanandratan-tena eo anatrehan'ny hafa izany toetran'ny fariseo ny hafa no tena anambarany fampanota tsaroantsika tsara ny vavaka izay nataony tao amin'ny tempolo misaotranao aho Andriamanitra ray io fa tsy tahaka ny olona sasany izay mpijangajanga mpanota tsy mahafo fananana tahaka ty mpamory hetra ity na dia mivavaka zay izy dia mbola manaratsy namana manao tatitra amin'Andriamanitra amin'ny toetrany hafa mitsara ny hafa mihatsara velatsia kanefa mbarany soratra masiny koa mampitaingim-bozony ny lalàna amin'ny hafa izy kanefa tsy magnatanteraka zany amin'ny fiainany mihatsara velatsia izy milaza ho mpivavaka milaza ho marina eo anatrehan'ny fiangonana kanefa amboadia mitoha ao anatiny izany toetran'ny fariseo ary tahaka zany koa ny sadoseo tsy manana finoana reto sadoseo reto ny fanaranam-po amin'ny fiainany no betsaka indrindra tsy mino ny fiainana mandrakizay sy ny fitsanganana amin'ny maty izy tsy misy fananganana ny maty hoy ny sadoseo tsy misy fitsarana tsy misy ny fiainana mandrakizay na fanjakan'Andriamanitra ankoatran'ny fahafatesana zany no fampianaran'ny sadoseo ireo no fampianarany ary itaoman'ny olona maro izany ary hita eto amin'ity tenin'Andriamanitra amin'ny perikopa zay voambara tamintsika teo mialohan'izao perikopa anjarantsika zao fa manana toetra manakena ny mahazanak'Andriamanitra Jesosy izy izany indrindra ny mahatonga Jesosy milaza hoe miheveraka mitandrema ianareo fa ndra ho azony masirasira ny fampianaran-disy ny fariseo sy ny sadoseo amin'ny andron'ny fiangonana misy atsika ankehitriny amin'izao fotoana zao ry havana efa tsy hitantsika eo amin'ny fiarahamoniny misy atsika izany atao hoe fariseo na sadoseo tsy misy agnatin'ny fiangonana kristiana zany ary tsy hitantsika koa amin'ny fiangonana hafa re fiangonana zandriny izay mitsiro marobe amin'izao fotoana zao kanefa niendrikendriky zany fomba sy ny fampianarana zany sadoseo sy ny fariseo zany mbola misy ankehitriny ary mitaona olona maro ao agnatin'ny fiangonana agnaraka ny fampianarana hiala ny fampianarana marina izay natolotr'Andriamanitra ao amin'ny soratra masina ampianaran'ny fiangonana ary maro tokoa ny kristianina izay tafavily ka miala lalana amin'ny finoana izay efa niorenany hatra tamin'ny voalohany ka sa milaza izy ireny fa amin'izao zaho vao tegna mahita an Jesosy fa raha zaho taloha teo tao amin'ny fiangonana tahaka an'izao tsy manana zany an Jesosy zany fa ankehitriny zaho tegna mahatsapa fa tegna mpivavaka tegna manaiky ny tenin'Andriamanitra pino zaho rehefa nandray ny fampianaran-diso tahaka ataon'ny reto fampianaran-diso ny fariseo sy ny sadoseo misy zany amin'izao andro misy atsika izao ary maro ny kristianina amin'ny fiangonana misy azy dia miala dia lasa mifindra amin'ny fiangonana hafa ary indrindra fa ny tsy finoana
firerehana, fiheverana mafy loatra amin'izao fiainana zao izay mitona ny maro handresy lahatra ny maro hiala amin'ny fampianarana marigny ao amin'ny fiangonana izay nagnabeazana azy. Ka manoloana izany indrindra no anambaran'i Jesosy amintsika kristianina amin'ity tenin'Andriamanitra anjarantsika androany ity. Miheveraka mitandrema ianareo fandrao azon'ny masirasira fampianaran-diso ny fariseo sy ny sadoseo. Mitandrema antsika kristianina amin'izao andro misy antsika zao, maro be ny fampianaran-diso izay mamilivily antsika, mampiala antsika amin'ny finoana marina, amin'ny fiangonana izay efa niorenan'ny finoantsika hatra tamin'ny voalohany. Ka mampianatra Jesosy, mampitandrina an Jesosy, mampitandrina antsika kristianina Jesosy amin'izany fihetsika sy fiheverana. Indrindrandrindra fa maro ny kristianina nge izay misoratena ho kristianina, fa kanefa ny maha kristianina tombotsoa ranofo amin'ity fiainana ity, hanana tombony. Raha tsy mahita tombony amin'Andriamanitra izy, amin'ny maha kristianina azy, dia miala izy. Maro koa ny kristianina izay efa nandeha nandray fampianarana marigny azy, kanefa tafavily miala amin'ny fampianarana izay efa niorenany. Manoloana izany rehetra izany no idirana izao tenin'Andriamanitra izao, anoloran'i Jesosy izao tenin'Andriamanitra izao ho antsika kristianina, isika miara-mivavaka amin'ity alahady ity, miheveraka mitandrema fandrao azon'ny masirasira ny fampianaran-diso amin'izao fiainana misy antsika zao, fa efa mandeha eran'izao tontolo izao ka mamitaka ny maro izany. Dia mitafy volon'ondry fotsy kanefa mboady mitoha ao anatiny. Tohero izy ka aza manaraka azy, fa manekeny tenin'Andriamanitra izay efa nomena antsika, izay efa naharesy lahatra antsika, izay efa niaina antsika ary oregnany finoanantsika fa misy fahasambarana fiainana mandrakizay. Zany no hafatra Andriamanitra, zany no tenin Jesosy amin'izao tenin'Andriamanitra anjarantsika amin'ity androany ity. Ka enganetsika tsirairay avy, tsy ho variana fa ho an'ny mpianatra tamin'ny fanarahan'i Jesosy tamin'izany fotoana izany io tenin'Andriamanitra io, fa mihatra koa, manan-kambara koa amintsika kristianina amin'izao andron'ny fiangonana ankehitriny izao, satria zavatra maro samihafa tahaka izany no hitantsika sy atrehantsika. Ka miorena tsara amin'ny finoana isika, mitandrina isika fandrao azon'ny fampianaran-diso maro samihafa, ka miala hivily amin'ny lalana izay efa nitondran'Andriamanitra antsika. Ho tahina zany tenin'Andriamanitra zany, azahoantsika finoana miorina tsara, atokony tenin'Andriamanitra tsy miova isika, satria Andriamanitra maly anio ary mandrakizay, ilay Andriamanitra niantso sy namonjy antsika. Voninahitra ho an'Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masina izay azy hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Mitsangana raiso ny fitahina. Ny fahasoavan'i Jesosy